Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen. Asivy andro ny famindram-pon'Andriamanitra. Ny andro voalohany. Mangataha isika mba hamindra fo amin'ny taranak'olombelona rehetra, indrindra amin'ny mpanota Andriamanitra. Hafatry ny Tompo, Ento ato amiko androany ny taranak'olombelona rehetra, indrindra ny mpanota, ary atsobohy ao anatin'ny ranomasoben'ny famindram-poko izy. Ry Jesoa be famindram-po indrindra ô, mpiantra sy mpamela heloka Ianao, aza ny fahatanay no jerena fa ny finoana apetrakay amin'ny hatsaram-ponao tsy misy fetra. Ampidiro ao amin'ny fonao feno famindram-po izahay, ary aoka tsy hisy olona atosika ao tsy ho ao na dia iray aza. Noho ny fitiavana mampiray Anao sy ny Fanahy Masina no angatahanay an'izany. Ry Ray mandrakizay ô, tsipazo maso feno antra ny zanak'olombelona rehetra, fa indrindra ny mpanota mahantra, izay tsy manana fanantenana afa-tsy ny fo feno famindram-pon'ny Zanakao. Noho ny fijalian'i Jesoa Kristy Tompo Andriamanitray sy noho ny famindram-ponao, dia aoka izahay ho afaka hidera mandrakizay ny fahefanao any an-danitra. Amen. Miala aina Ianao, ry Jesoa, fa ny aina dia nigololoina ho an'ny fanahy rehetra, ary ny ranomasin'ny famindram-ponao dia nisokatra ho an'izao tontolo izao. Ry loharanom-piainana, famindram-pon'Andriamanitra tsy takatry ny saina, rakovy izao tontolo izao, ary mitosà tanteraka aminay Ianao. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ny rano sy rà izay nigororoana avy amin'ny fon'i Jesoa, izay tonga famindram-po ho antsika. Matoky Anao izahay. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny rà, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrafo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay ô, atolotro Anao ny vatana, ny ra, ny fanahy sy maha Andriamanitra ilay Zanaka malalanao, dia Jesoa Kristy Tomponay. Ho fanorenana ny fahotanay sy ny an'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Noho ny fijaliana mangirifiry niaretany. Mamindrà fo aminay sy amin'izao tontolo izao. Ry Ray mandrakizay, izay mpamindra fo tsy misy fetra ary feno fiantrana tsy mety lany, jereo am-pitiavana izahay. Ary ampitomboy ny famindram-ponao aminay, mba tsy hamoy fo na ho kivy amin'ny andro sarotra, fa amim-pitokiana lehibe, mba hanaraka ny sitraponao masina izahay, izay fitiavana sy famindram-po mihitsy ihany koa. Ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.